Nandeha niresaka teto amin'ny firenena fa nisy famoahana vola be teo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara nataon'ny fitondrana teo aloha ka nandiso izany ny governoran'ny banky foiben'ny Madagasikara androany. Tsy nisy ny famoahana vola tsy ara-dalàna izany nandritra ireny grevy ireny ary tsy misy olona afaka mamoaka ny vola na manome baiko amin'ny famoahana vola ankoatra ny tahirim-bola mpanjakana irery ihany izay manana fahefana hikitika sy amoaka ny vola mpanjakana eo anivon'ny banky foibe. Zavatra voalohany dia ny banky foibe dia tsy manana ary tsy afaka manokatra akaonty ho an'ny olon-tsotra na orinasa tsotra. Ny client ny banky foibe dia ny trésor public sy ny banque primaire. Dia projet izay tena hoe goavana ilana an'izany famokafana compte zany ho an'ireo inona moa zany filaza azy reto organisme international zay manohana ny Madagasikara reto. Ny vola avoakan'ny banque foibe dia ohatra ny vola avoakanao ihany hoe manana compte amin'ny BRED ianao, rehefa misy ny grevy, rehefa misy ny otakodaka avoakan'ny BRED ve ny volanao dia omeny olona, na hoe ny volanao ve zay ao anatin'ny comptenao dia avoaka ny BOA dia aparitany ho an'ny olona zay grevy eny an-dalana. Tsy mety, tsy possible zany. Dia ohatran'izay ihany koa ny banque foibe na miantso ny filoham-pirenena, na miantso ny prime ministre, na miantso ny ministre, na miantso zay olona afaka miantso, ny olona tokana fantatray ao amin'ny fitondram-panjakana sy ny fanjakana dia ny tahirim-bola mpanjakana. Mizara roa tsara ny asa. Ny tahirim-bola mpanjakana natao hoe trésorier, zay mampatonga azy hoe trésor. Fa misy ny vola kajiny ny trésorier ao aminy, fa misy koa ny vola ny fanjakana zay tehiriziny trésor. Aty aminay trésor zany manokatra an'le compte. Ka raha ohatra ozy izy ny tale général ny trésor hoe omeo 5 milliards zay androany misy ilanay azy, izay ma client ny trésor dia menay azy ny vola. Tondra fanazavana ihany koa ny governoran'ny banky foibe ny Madagasikara fa maro ny dingana arahana famoahana vola eo anivon'ity banky ity ary tsy misy afaka mikitikitika izany enona dia ny governoran'ny banky foibe ny Madagasikara aza. Misy inona moa zany, misy mifehy azy, misy procédure mifehy azy ny fangalana vola. Ohatrany ianao makany amin'ny banky any, raha tsy mitondra kara-panondro ianao ary tsy maintsy manaprofo ianao manana compte eo amin'le banky, izay ianao va afaka misintona vola ao. Fa mandehanana ianao dia hoe toy ny chèque iny dia andana any amin'ny BNI ny comptenao dia andana makany amin'ny Société Générale. Raha mahazo vola any ianao dia afaka maka vola daholo koa ny olona rehetra. Zay zany tenenako anao hoe amin'ny fomba tsotra mba azahoan'ny olona ny hoe tsy misy kitapom-bola zany hoentina mivoaka ny banky foibe. Ny ale izy zany tena hoe raha ohatra mahita ny araky ny tenin'ny tsara teo ho an'ny banky foibe, ny vola amin'ny banky foibe dia tsy maintsy ao anatin'ny véhicule blindé ihany. Dia le vola rehefa ampidirina ao anatin'le véhicule blindé tsy hoe vola tsipotipotika fa voafehy ao anaty kesika mihidy. Zany hoe tsy misy vola mihitsy zany afaka mivezivezy. Dia rehefa miala eto iny blindé dia tsy maintsy misy force de l'ordre manaraka azy. Ka raha ohatra ho aterinay any présidence iny zany dia hitan'le force de l'ordre lasa ny présidence le vola. Nefa ny tsisy tokony antony na ny primature na présidence na ministère angalan'ireny olon'ireny vola ty amin'ny banky foibe satria izy tsy manana compte ato aminay. Tsy maintsy iafara amin'ny fandravana ny androm-panjakana ny fokanam-pirenena hoy ny ambaran'ny parena Auguste avy amin'ny antoko tsara tafina androany. Ny 900 mivoaka malagasy hoy izy no mangataka ny fandravana izany, saingy ny fomba anatanterahana an'izany dia ao anatin'ny fokanam-pirenena irery ihany. Nilaza ihany koa i parena Auguste fa tsy tao anatin'ireo atoko politika 300 nanao sy ny fifanarahana ara-politika. Rasy be fandraisana anana azy fa izy dia misy maharasa ny lisa manao proposition maro ane manao proposition nandehandeha any maro any fa ity moa nisy médiatisé ity zavatra ity dia zakazaka daholo losa aminanao sine zahay moa dia tsy nanao an'igny zahay saratafiny satria na ny saratafy na ny siapy satria zahay zany misy zavatra tsy dia metimety taminay atao ay koa fa nanao charte de bonne conduite dia mba misy zavatra hoe sy azonay sy mety taminay loatra le izy zany sy mety taminay dia tsy nanao zahay. Izay le problème
fagnazavagny communication tokony atao satria hoan'olo zany tambadika taty de hoe io arafa io ny sarbolko ty de andao samby anao soia daholy samby manao soia daholy de aveo anefany de rasy be fandraisan'ny olona igny satria le gasy reo fa maharaky sara le resaka politiky hoe anareo izara seza anareo nefa io ndraiky ny azo atao avao koa hoe tsy misy seza zaraigny raha sisy seza zaraigny la ohatra ataosika hoe sisy assemblée nationale igny de hoe mahafaka manao par ordonnance ihany koa ny chef de l'état fa izay no sy zagny kendresika ny fanzavatra mba hoe mba misy formany tokony atao de toute façon iregny ane orava ihany zany raha mandeha ny orava daony ihany ny institution regny raha vita ny concertation nationale sy agny foana le olo nge zany foana 90% ny gasy ane magnataka an'izany fa izy le forme anaovagna anazy fandrindra koa moa tsy maintsy ampidirinao ny société civile ampidirinao ny secteur privé ampidirina daholo ny rehetrarehetra izay le inclusivité zay mahakasika ireo fepetra zay takiny sadek eto Madagasikara malona ny toetra raha-pirenena ankehitriny dia naneo ny heviny ihany koa i Bariana Auguste. Izy io koa ne zéro sara ihany fa tsy de mitovy ame resaka ny tenenina ry zareo zay la tonga nampanao démentiany madame ny ministère des affaires étrangères igny misy zavatra ohatrany hoe enzana be gnapetraky ny sadek eo le rariny ihany minimum nigny tokony teneniny eo hoe inona moa manaova feuille de route anareo le feuille de route de mazava ho azy hoe izao no zavatra ataony hoe agnatin'izao fotoagna zao de misy calendrier tsy maintsy arahanao anao an'izay asika verako anazy ka misy maintsy anao an'izay koa sika fa kosa la ohatra miteny izy hoe inclusivité miaraka daholo io zany tsy maintsy ao ny tanora ao ny société civile ao ny mpandrara ao koa ny any amin'ny faritra fa tsy milaza hoe anareo efa nanota nanao anareo de tsy maintsy tafiditra le tsy maty manota manko ny tena zay regny sara la impunité hoe sao de hialokaloka amin'igny ny sasany de hoe inclusivité de eto zahay koa zany gnany mahazy tsy sanavagny fa ny tribunal tsy maintsy mandeha ny fisaragny tsy maintsy mandeha izay le izy zavatra tsy de saroko sy manao an'izay fa mba malefadefaka ihany ane ny sadek ane ny sadek korotany izy tena mampatotra anazy raha vao sisy korotany de fa alefany ihany io mandeha moramora igny ino zao i président avy tany Afrique du Sud efa manaiky izy zany andray ny ambassadeur sika vaovao zay mitondrina efa misy dikany ane zany misy dikany lehibe zany ame resaka diplomatie eo anatrehandreo raharam-pirenena zay mafapana kosa amin'izao fotoana izao dia nanambara i Bariana Auguste avy amin'ny antoko tsara tafina fa tsy tokony hoentina amin'ny fihetseham-po ny fitondrana ny firenena fa aleo samy hanao ny asany tsirairay. Ny any ny fahitako azy ny fanavaozana dia mafanavaozana zany fa ao anatin'ny fanarahan-dalàna fa tsy tiako dia mijanona eo ty tsy tiako dia esorona inona ny lalàna misy inona ny lalàna velona inona ny zavatra hoe manaja an'izay lalàna izay tsy izay mitatereo fa tsy nitavan'olona ny jerevanao na ny firena politika ananany na zay fironany firehakevitra ironany fa hoe ampiaro ny lalàna araka ny tokony misy amin'izay fotoana izay tsy misy ninenina ary tsisy koa ny fifanoherana tsy ny fifanenjehana le izy iny raha vao miresaka ACC-tsika dia androm-panjakany ka raha ohatra soloanao androm-panjakana anankiray ka inona ary maninona ny soloana koa ny androm-panjakana sasany fa maninona no androm-panjakana anankiray kanefany tao anatin'le fitondrana teo aloha reo androm-panjakana rehetra reo amin'izay fotoana izay rehefa ozy ianao tokony soloana ny androm-panjakana dia tsy anankiray fa zay androm-panjakana efa nisy teo aloha fa rehefa ohatra tika ka manaiky ny hoe fitohizany tantara dia atao fotsiny le izy dia atao zay isian'ny filaminana dia ataovy ny isian'ny fahamarinana dia ataovy ny isian'ny fanajana lalàna aza mitady korontana re olona efa ao anatin'ny fahasaranana ary efa manomboka mirosotsika amin'ny atao hoe fanavaozana ny fahitako azy etyvelona maolo-pirenena aza volena zavatra anahirana indray ka mbola tsy tonga tsy satra ny tanjona dia indray fa sanatry ny vava la dia rava daholo indray le teo